Manodidina ny 130 tafo any aloha izany no efa ipetrahany amin'izao. Izany hoe ny toerana tena nanaovana azy betsaka indrindra izany an, ny Madera Namontana, Imparaky, Anosy Be an, dia Andotapenaka, dia Angarangarana. Izay izany no efa mahafantatra azy amin'izao fotoana izao. Ny dingana anamboarana azy moa izany dia tavoahangy, izany hoe zavatra misy eto amintsika daholo ihany ireto zavatra ampiasaina ireto. Tavoahangy izay tavoahangina coca na fanta izany ilay somary misy an'ity mibontsina kely ity eny ambony. Izay no tena, iny no tena mety. Fa ny eau vive aloha izany tsy dia mbola nampiasa izay fa ity izany no tena ampiasaina eto. Dia ny akora manarak'izay an, eau de javel dia lakaoly hitazomanay anazy. Izany hoe ireo fitaovana ireo izany dia hita eto Madagasikara daholo. Tsisy tsisy hoe zavatra hafarana izany fa misy eto daholo ireo akora anaovana azy ireo. Dia famarihana fotsiny izany hoe tsaratsara kokoa raha tafo, tôle, ilay trano ipetrahan'ilay izy satria tôle Ty le support an'le tavoahangy ty. Fa raha tsy tôle ara moa de mikaroka hevitra eo ihany zay hanao ze hipetrahany mba azahoan'le olona an'le hazavana. Ny andraisan'ny ankizy azy moramora ihany fa le eny amin'ny fametrahana azy no sarotsarotra satria misy le tranon'olona na hiakarana ara tsy mahazaka an'le hiakarana mihitsy. Dia mitondra fitaovana maromaro izany izay azahoana mametraka azy eo ambony tafo, fa ilay mametraka azy any amin'ilay ambonin'ilay tafon'ny olona no hita hoe sarotsarotra. Raha ohatra tsy azon'ny setroka mihitsy ilay tavoahangy dia maharitra 3 taona mihitsy izy ity izany. Fa raha azon'ny setroka ilay tavoahangy dia ilay tavoahangy ihany no soloinay fa ireto ilay support ireto mipetraka eo ihany. Izany hoe asorina indray ity lakaoly ity an, dia manolo tavoahangy izay an, dia averina kaoly eny eo ihany. Dia rehefa, satria ilay setroka tsy zakan'ilay tavoahangy mihitsy ilay setroka dia lasa mivadika mavomavo ilay tavoahangy. Dia mihena be ilay reflet an'ilay izy. Manodidina ny 50 watts izany no hazavana azo amin'izy ity. Izany hoe rehefa tena mipoaka be ny masoandro izay, fa raha malefadefaka ny masoandro dia mihena kely noho izay. Fa misy hazavana ihany koa izy na dia amin'ny andro diavolana aza.